Anao io a! Sava Pro manolotra ho anao. Ka zany izy monsieur le commissaire, io le tovolahy io. Sady manao détourner atao de minera no tsatoka ambody omby, za tsy manaiky a! Sady magnodikodin-jaza tsy ampy taogno anao angaha no mbola tratra tamodina omby koa anao. Zay tsy zany za. Za ty mavandy commissaire. Ao ve le zaza tsy ao? Ao zanako e! Zany inona? Avy ety amin'ny dada. Hita eto manko azovy ny mandenga aminareo iza no tegna milaza Io mavandy. Mety antanegna tsy haiko io fa za ty tsy Anontany iza fa anao tsy mitsinio amizay anao fa za manontany. Ya ok, anontaniako. Ingahy zay no mihodikodina anao? Tsy za tsy nanodikodiny azy. Tanao tsy mivôla. Mbola tsara. Tsatsaka mody omby zao izy monsieur le commissaire. Ary aiza le omby ramose? Tsatsako tsy te mody omby fa mody omby ange zany e. Ino différence marina ramose? Anao tao miteny hoe tratranao tambodina omby izy. Tanao za? Zao nefa miteny tsy ambody ahoana tsy azoko. Mavandy. Aiza le omby aloha? Tsisy omby zany eo. Tanao, izay porofo fa mavandy izy. Za tao tratranà mody omby nefa tsisy aomby. Tanao za? Vita! En couleur!